ry havana fofalifalo no azontsika miona toy izao satria afaka miainy ten'andriamanitra sika mandray ny afatra tsara zany koa ho amin'ny fanahintsika. Ho aminareo izay olom-bo fidy araka ny fahalalana rahateo izay n'Andriamanitra ray amin'ny fanamasinana ny fanahy, ho amin'ny fanarahana sy ny famafazany rahan'i Jesosy Kristy ampitomboina ho anareo ny fahasoavana sy ny fiadanana. Amen. Alakamisy 20 Mey 2022 imbanjinantsika aloha hevitra hoe mitaridalana ny fanahy masina. Andeha ry havana idera sy ankalaza n'Andriamanitra isika. Niandry dia niandry an' Jehovah aho ka nitodika an-tsinjo ahy izy ka hanandray ny fitarainako. Dia napakatra avy tao amin'ny lavaka fandringanana izy, eny tamin'ny fotaka mandrevo, ary nampitoetra ny tongotro tao ambony vatolampy izy ka nampijoro ahy. Ary nanisy fiaram-baovao teo am-bavako izy, dia fideranana n'Andriamanitsika. Maro nahita sy atahotra ary atoky an' Jehovah. Sambara izay olona manao an' Jehovah tokony ka tsy mivily ho namany mpiavonavina na mpivadika ho amin'ny lainga. Amen. Miubi ahani Jehova ritani reta. Miubi ahani Jehova. Ubiu, ubiu. Manupuani Jehova, amini fifalina. Ubiu, ubiu. Makanisa yewana cheani, amini fiubina. Auka ufanta charefa Jehova nuanjia manisha. Miubi ahani Jehova ritani reta. Miubi ahani Jehova. Ubiu, ubiu. Manupuani Jehova, amini fifalina. Ubiu, ubiu. Makanisa yewana cheani, amini fiubina. Auka ufanta charefa Jehova nuanjia manisha. Isi nunanawa Tika. Isi nunanawa tika, ariazi sika, tia ulumisi unde fiangini. Midirae amini vavadi. Midira amini fisarana. Aliye wakia Tanzania amini fiderana. Kalaza Zianarani. Fatara Jehova, Fatara Jehova. Alimanja gizani Minjapuni. aliniacha mimi karana kafara madhimini fama inani. Omi ubi, omi ubi. Andeha hivavaka isika. Ry Jehovah Tompoandriamanitra io, Andriamanitra be fitiavana ianao, ka mahay mampiaiky ny olonao ny famonjena ataonao noho ny serinao. Midera sy mankalaza narinao masina izay, mivavaka aminao. Tompo, molona ny fahalemena izany indrindra, dia mangataka amin'ny famindramponao. Mamindrafo aminay ary mamela andelokay. Afao izay. Feno fananao masina izay, hitarika anay amin'ny fanambarany teninao zovakina aminay. Amantaranay ny sitraponao Andriamanitra. Naran'i Jesosy Kristy no angatanay izany mivavaka izany. Amen. Ny nofinainao antsika amin'ny teny ity ravana malala dia hitanao amin'ny filazantsara araka ny Jaona. Jaona 4:12, ny 5:20 ka hatramin'ny 1:30. Mivahaka toy izao naran'i Jesosy.
Zany teny zany dia efa voalazako taminareo raha mbola mitoetra eto aminareo aho. Fa ny mpananatra dia mifanahy masina, zay raha ndray amin'ny anarako. Izy no hampianatra reo ny zavatra rehetra sy hampatsiara nareo ny zavatra rehetra izay nolazaiko taminareo. Fiadanana no avelako anareo, fiadanako no omeko anareo. Tsy tahaka fa misy zao tontolo izao fa nomeko anareo, aza malahelo na matahotra ny fonareo. Efa renareo fa izao nilaza taminareo hoe andeha aho nefa ho avy aminareo indray. Raha tia ahy ianareo dia ho faly satria makany amin'ny ray aho. Fa ny ray dia ny lehibe noho izaho. Ary ankehitriny efa laza taminareo aho dia tsy mbola tonga izany mba hinonareo rehefa tonga. Tsy ilaza zavatra maro aminareo intsony aho fa avy ny andrinan'izao tontolo izao nefa tsy manana na inona atoamiko izy. Fa mba ho fantatro izao tontolo izao fa tiako ny iray ary araka izay nandediny ray ahy dia izany no ataoko. Mitsangana andeha isika hiala eto. Amen. Ray masino, manamasinana amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ravana malala, ho aminao ny fiadanana avy amin'i Jesosy Kristy ilay mpamonjy antsika mofinaina, vakina tamintsika teo ka henitsika teo. Jaona 7:2-9:30, tantara milaza ny fampinoana Jesosy ny fon'ny mpianany. Ary eto nilazany amin'ny fanahy masina. Ny voamarika eto ny fitiavan'i Jesosy ny mpianany, izay hita amin'ny alalany hoe fanomezana ny fanahy masina. Zandriavana, ny fitiavan'i Jesosy ny mpianany dia fanomezana fanahy masina. Namaran'i Jesosy fa rehefa andeha izy dia irahan'Andriamanitra amin'ny anarany fanahy masina mba hampatsiaro sy hanazava ny mpianatra izay fampianarana ataon'i Jesosy. Fitiavan'i Jesosy reto mpianatra reto no anton'izany, mba tsy hatsapahan'izy ireo fahabangana amin'ny fotoana tsy maheo azy intsony. Izany hoe ny fanahy masina mpananatra indray no aka ny toeran'ny tompo ka mpianatra. Tiany tompo sika matoa omeny ny fanahy masina. Ny fitiavan'i Jesosy mpianany fanomezany fiadanana. Zany koa ry havana, fanomezany fiadanana. Fantatry ny tompo fa ampahory sy hitondra tahotra ho amin'ny mpianatra ny fisarahana misy eo amin'ny izy ireo. Ka izany namparezan'i Jesosy azy ireo sahady hoe fiadanana no omeko anareo, sy ny hoe aza malahelo na matahotra ny fonareo. Fiadanana izay tsy ara-nofo fara-panahy, dia ilay fiadanam-po afaka mampionona sy mampifaly azy ireo manoloana ny zava-mitranga rehetra. Zany ry havana, fitiavan'Andriamanitra antsika. Ny fitiavan'i Jesosy mpianany koa ry havana dia izao, fanomezany tenany hosorony. Fanomezany ny tenany hosorony. Ny fiaviany andrinan'izao tontolo izao no niantsoa Jesosy ireo olona tonga hisambotra sy hamono azy. Ny ekena nefa izany mba fanehoana ny fitiavan'Andriamanitra ray, satria nandidiny ray azy izany ka ataony. Raha tian'i Jesosy isika dia tokony hanaiky izay nandidiny antsika ihany koa, satria izy no efa tiantsika. Zava-dehibe ry havana no raisanao izany, izany fitiavan'i Jesosy tiany ho zaraina aminao izany. Raiso izany ho voninahitr'Andriamanitra. Amen. Ndeha hivavaka isika. Tompo, misaotra no mofinaina nomenao izay milaza ny fitiavan'i Jesosy ny mpianany, ka nanomezany fanahy masina, nanomezany fiadanana, nanomezany tenany hosorona koa. Tompo, mameraka manokana ny tokantranonay aminao izahay, ho tarihan'izany fananao masina izany, ka ianao no miara-manapaka sy mandidy aminay ka iorenana izany tsara. Eny, hamono sy hampaheranay amin'ny zavatra rehetra. Tompo, tahiry ireo manandraikitra amin'ny fitsaboana ka nasitrahanareo marary mila ny vavakay. Amparezinao ireo manamanjo, anohananao ireo mareo fizokiolona sahirana ihany koa, injovanao ireo any am-pigadrana. Fitahinao ny fiazakazahanay sy ny asanay ary ny fikasanay, ny fianarana, satria ampy mizara ho anay mantsy ho fahasoavanao. Tahio ny firenenay, ka hiasa mahery ho fananao masina ireo tompona ndraiky mpanjakana sy mivoaka malagasy hitodiany aminao Jesosy Kristy. Ny vavakay dia ataony amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ilay mpanavitra sy mpamonjy anay, nampiombona anay amin'ny vavaka manao hoe: Ranay eo izay any an-danitra, ho masinana eny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao, ety an-tany ho tahaka ny an-danitra. Meony an'io izy anona sahaza ao anay, ary mamela ny helokay tahaka ny namelana izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy, fa manafanay amin'ny ratsy, fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raisin'ny finoana ry havana ny tsodrana totranao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Jehovah ampiaro anao, Jehovah mifialofanao amin'ny ankavananao, ny masoandro tsy mba melanao noho ny andro, na ny volana noho ny alina.
Jehovah hiaro anao amin'ny ratsy rehetra, eny hiaro ny fanahinao izy. Jehovah hiaro anao na mivoaka na miditra hatramin'izao ka ho mandrakizay. Amen. Deo an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.